Salama antsika rehetra. Isaorana Andriamanitra fa noho fitiavany lehibe sy ny famindrampony dia afaka ho tanterahana ny fitoriana filazantsara lehibe izay eo anivon'ny distrikan'Antalaha Avaratra. Ny projet Ninive andiany faharoa izay ahitana ireo mpitoriteny eo amin'ny 40 mahery izay niofana tao Ampahana dia amin'izao fotoana izao dia hiparitaka izy ireo any amin'ny site 20 mahery izay ahafahana manao izany fampiharana izany toriteny izany. Amin'ny 29 volana août ka hatrany amin'ny fahafiton'ny volana septambra no hanatanterahana an'izany projet izany. Manasa antsika rehetra mba hitolona am-bavaka, mba hitolona am-bavaka, mba ho be ireo olona izay hovonjena ao anatin'izany projet izany. Andriamanitra hitahy antsika. Nantsoiny isika hanara-dia, hiambina hitory koa an'i Kristy. Tompo tariho na aiza aleha, ny molotro ho tendreo ho sahy aleha. Zaho handeha n'aiza antsoinao zaho handeha n'aiza antsoinao n'iza handeha hiara-noina handeha aho. Zaho handeha n'aiza antsoinao zaho handeha n'aiza antsoinao inty aho irao aho.